fa antoka iray isian'ny fanavaozana ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena ny fisokafana amin'ny hery rehetra eto amin'ny firenena. Io no nambaran'ny CRAC na ilay antsointsika hoe Centre de réflexion des administrateurs civils na ny CRAC raha ny fantatra dia nitondra ny fanamariana ihany koa izy ireo ao anatin'ny fananganan'ny gouvernemanta ary nasiany teny manokana ny mahakasika ny ministera ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy. Ilaina ny fanavaozana amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana hoy ny sehatra ivondrona ny administrateur civil na ny CRAC. Atongavana amin'izany everiny CRAC fa tsy tokony hifototra mikitrano trano na kinamanamana ny fanendrena mikambana ao anatin'ny gouvernemanta vaovao. Na velombolo anay kely zany ny teny premier ministre vaovao hoe andrafitra gouvernemanta technicienne kanefany zay zany dia mangavy moa mbola tsy amin'izao fotoan'izao aloha zany mbola tsy hita hoe iza ny membre ny gouvernemanta fa engany ary matoky zay mba apetraka amin'izay le principe manomboka eto amin'izao fotoan'izao l'homme qu'il faut à la place qu'il faut avelao amin'ny toerana apetrao amin'ny toerana tokony ho izy ny olona tsirairay avy aoka izay ilay kitranao trano fa mba avelao le olona tena sahaza n'ilay poste no apetraka ao satria manjary tratra ny fanakianana amin'ny vaivay dia le fitondram-panjakana ny malemy nefa fitondram-panjakana tokony anarina ny toe-karena anarina ny fiainana ara-tsosialin'ny olona no lasa malemy zany rehefa avy eo dia mametraka zany zay hatramin'izao hoe raha tianao aomby tiana hatanjaka le fanjakana apetrao zay principe voalohany zay. Mitaky ny hanomezan-danja ministera ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy amin'ny fitantanana ny mpiasa-panjakana ny CRAC ary miantso ny tokony hanafaonana ny didim-panjakana roa sy roa arivo tsipika 120 ity didim-panjakana ity izay mizara ny fahefana ministera samihafa amin'ny fitantanana ny mpiasa-panjakana fitantanana izay nanome vahana amin'ny fisian'ny mpiasa-panjakana fantôme ny kolikoly amin'ny fampidirana ny mpiasa-panjakana. Ho an'izay ministra ho avy eo zany dia zay dia miteny foano io décret io 2002-1194 foano izy io fa rehefa manafoana an'io kosa nefa dia mila manao an'ilay réforme de l'administration publique, réforme de la fonction publique averenao amin'ny asa-panjakana ministera ny asa-panjakana ny zavatra tokony ho ataony. Zay zany aloha zany voalohany indrindra zay tokony iseho anafoanana n'ity décret ty andao anao décret vaovao andrindrana tsara ny ministera ny asa-panjakana ary rehefa mirindra tsara zay le ministera ny asa-panjakana zay manao réforme isika manao réforme dia ny tanjona ao anatin'ilay izy dia hoe modernisation de la fonction publique be da be fatatsika ny menimeniny olona amin'izao fotoan'izao amin'io resaka administration publique io. Ny ministera ny asa-panjakana ny tokony pilote an'izay réforme de l'administration publique izay. Mikasika ny fampiakarana ny karama-mpiasa-panjakana 7 isan-jato dia nilaza ny CRAC fa tsy ampy izany raha oharina amin'ny vina amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Laza ny heviny momba ny fampanantenana ny fanamboarana trano an'ny mpiasa-panjakana ny CRAC. Le fampiakarana ny karama 7 isan-jato ve mahavaolana ny olan'ny mpiasa-panjakana. Tamin'ny herintaona dia tsy niakatra ny karama mpiasa-panjakana nefa niakatra enina isan-jato ny vidim-piainana. Rehefa niakatra enina isan-jato ny vidim-piainana kanefa tsy niakatra ny karama mpiasa-panjakana miiba enina isan-jato zany zao ny fahefa-mividy mpiasa-panjakana. Napiakarina 7 isan-jato izy tamin'ity taona 5 sy 4 arivo ity ho amin'ity taona 5 sy 4 arivo ity. Ny dikan'izany dia izao. Raha ohatra ka napiakarina 7 isan-jato zany le karama amin'ity 5 sy 4 arivo ity dia ny dikan'izany dia izao. Raha isan-jato zany sisa ny gain azo mpiasa-panjakana mihoatra le izy efa potika enina isan-jato tamin'ny herintaona dia nahazo 7 isan-jato tamin'ity amin'ity taona 5 sy 4 arivo ity zany mahazo ray isan-jato mpiasa-panjakana. Kanefa jereo ny statistika afaka manontany ny statitsika ny amin'ny resaka projection na inflation fa ao anatin'ny 3 volana farafatarana dia efa misy indray ny inflation. Zany hoe zany le fiakarana 7 isan-jato mety mahavaolana ho an'ny fonctionnaire ihany ho an'ny mpiasa-panjakana fa ao anatin'ny 3 volana le izy dia efa tsy hita. Dikan'izany aminay fampiakarana 7 isan-jato tsy mahavaolana ny fonctionnaire. Izay dia midera mihitsy an'ilay fanapahan-kevitra ny amin'ny hanomezana an-trano ny mpiasa-panjakana. Tsisy fonctionnaire iavinavina trano zany fa io raha tena tedavina. Raha eo amin'ny 130 000 à 150 000 eo ny isan'ny mpiasa-panjakana amin'izao fotoana izao ka andeha ataontsika hoe 130 000
ny ataontsika hoe ny tetibidiny trano anankiray ozy izy tsika faran'izay tsotra eo amin'ny roapolo tapitrisa eo na 100 millions de francs ka raha reo 130 000 reo zany nomenao trano ana 100 millions de francs ataoko tsika kajikajy moyenne le izy menao tranona 100 millions de francs donc zany mila vola eo amin'ny 13 000 milliards de francs eo zany ny fanjakana anaovana an'izay tranony fonctionnaire izay ny eo amin'ny 35 000 milliards de francs eo ny vinavinany teti-bola amin'ity taona 2024 ity zany hoe eo amin'ny apahatelo mahery ny vinavinany teti-bola amin'ity zany no anaovana fotsiny tranony fonctionnaire ka zay zany de miteny ihany engany mba ho réalisable le izy satria ny premier ministre koa moa zany fatatsika nytraikefiny am'le resaka trano teo de maniry mafy izay mba ahatateraka an'io nefa zay manay ihany mivotra indrindra ireo nandritry ny fionana tamin'ny mpano gazety teny amin'ny live hotel Androany